Dia faly miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano any indray manaraka ny cuisine break. Ny sakafo karakaraintsika androany indray dia ny nem au chocolat orange. Dia mila tsika patina nem, dia mila chocolat tsika, dia mila jus d'orange, dia mila orange mihitsy. Ny chocolat sy ny jus d'orange moa efa nokarakarainay mialoha, natao ganache. Dia tonga dia ho fonosintsika ny nem. Mandritra ny fanoronantsika le nem dia tonga dia hafanaina ihany le menaka. Dia le patina nem ampiasaintsika moa zany le patina nem hita eny an-tsena ireny ihany dia efa afaka ampiasaina. Dia asiaka lakaoly. Mba tsy ho atahorana ho vaky le le nem rehefa endasina dia tsaratsara tonga dia doublena le paty amin'izay tsy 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 mivoaka le chocolat rehefa le miendy tsy atahorana hivoaka. Rehefa mafana ny menaka dia tonga dia arotsakitsika le nem. Vetivety ihany ilay izy dia dia vita an, tsy tsy mila miandry ela be fa vetivety dia mendy ilay patina nem. Dia vita indray ny sakafo nokarakaraintsika niaraka tamin'ny chef Dino ao amin'ny CFP Miavaka dia misaotra antsika rehetra nanaraka ny cuisine break.